Fa ho tanterahina any amin'ny renivohitry Burundi kosa moa ny fivorimbe fahenina ny refloan'ny tenimieram-pirenena afrikana amin'ny teny frantsay eto amin'ny faritra afrikana isan'ny mandray anjara ao anatin'izany moa i Madagasikara ka androany ary no nanainga ny filohan'ny tenimieram-pirenena Ramatoa Razanamaso Kristina nandritra ny izay fotoana ny ihany marain'izay koa moa no nitondra ny heviny indrindra mahakasika indrindra izay fanindrina Premier Ministre izay sy ny toerana misy ny mapara. Nanangio maraina io ho an'i Bujumbura, renivohitry i Burundi, Ramatoa Razanamaso Kristina, filohan'ny antenimieram-pirenena anatrika ny fivoriam-be fahenina, andraisandreo filohan'ny antenimieram-pirenena afrikana amin'ny teny frantsay. Ny atondiko any zany dia hamonjy an'ilay fivoriam-be fahenina ao amin'ny fikambanan'ny filohan'ny antenimieram-pirenena amin'ny tany afrikana amin'ny teny frantsay. Nahazo fanasana tamin'izany zahay ary amin'ny anaranay manokana le izy hoe filohan'ny antenimieram-pirenena ny Madagasikara. Ny tena votoatin'le fihaonanana ny loha hevitra hodiniana aloha izy moa misy isan-taona ka izy io zany dia le fanamafisana lay fifandraisan'ny antenimiera ato amin'ny faritra atao amin'ny kontinanta afrikana ny miteny frantsay fanamafisana le firaitra na le firaisakina zany. Fa nanome ny heviny mikasika ny toerana misy ny mapara sy ny fanendrena Premier Ministre ihany koa ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Matoa ny mapara nanao an'le fanambarana tamin'ny andro alahady dia efa nisy efa fantatra io Premier Ministre tolotra mapara io fa zany hoe miandry azy zany sisa hoe izy no manome an'ny hoe topa zany izy no miandry azy zany ny anendreny anaovany an'le décision le nomination fa efa fantany io ka satria efa nisy fanatonany efa nisy fanahana. Aritra telo andro dia ny telo hatramin'ny dimy aprilo avy izao ity fivoriam-be fahenina andraisan'ireo filohan'ny antenimieram-pirenena afrikana amin'ny teny frantsay izay andraisany i Madagasikara anjary ity.